Ny fanindran-dalana tamin'ilay fisokafan'ny ONG Sefifi Tama ny famelabelaran-kevitra narana devitra izay notarindra matoa Brigitte Samuel izay lolon'i Madagasikara ny firenena tan-dalana io no nodinihana tao anatin'ity famelabelaran-kevitra ity araka izao tatim-baovao izao. Teny amin'ny centre universitaire jésuite domaine 4 no nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny ONG Sefifi Tama nialaka misy 7/18 niarahana tamin'ny reverend père Joseph Rabeniriana. Nasaina manokana tamin'izany ny loholona Brigitte Samuel izay sady mpapaka teny ao anivon'ny ateny Merandoholona. Ny firenena tan-dalàna no lohahevitra nentina tao amin'ny famelabelaran-kevitra narahana dihevitra tao anatin'ity lanonam-panokafana ity. ONG Sefifi Tama dia ONG natokana indrindra mbola volanan'ireo tanora ahay andray andraikitra anasoan'ny tenany sy anasoan'ny hafa amparitaka ny fampivoarana eo anivon'ny Madagasikara mihitsy hatrany amin'ny distrika, hatrany amin'ny kommune farany ambanivohitra izay misahana manokana ary azo avy amin'ny alalan'ny fiofanana dia ny ampiofanan'ireo tanora ary amparitaka an'izay amin'ny sehatry'ny fahalalana ao anatin'ny sehatra rehetra. Ny fanazavana ny andinindininy amin'ny raharaham-pirenena indrindra ny mombamomba ny lalam-pifidianana kosa no nentin'ny loholona Brigitte Samuel no velabelarina tao anatin'ity famelabelaran-kevitra ity. Mahatsiaro manana didy amin'ny antoko politika no miresadresaka mikasika an'izany hoe inona ny atao hoe antoko politika, inona no tsy maintsy arahan'izany satria misy discipline de parti zany, inona ny atao hoe fanjakana, aiza mipetraka zany antoko politika zany a ao anatina etat republika demokratika, dia nyresadresaka izay ny valeur républicaine sotoavina republika sotoavina demokratika hoe misy tsy azo atao fa misy ny lalàna efa mifehy dia tokony mba manaraka ny lalàna izay efa voafehy ao anaty constitution. Nampanantena kosa ny reverend père Joseph Rabeniriana tompona andraikitra voalohany eo amin'ny centre universitaire jésuite fa nao andrana mandritry ny iray taona eto Antananarivo ny ONG Sefifi Tama ary aparitaka any amin'ny faritra aorian'izay.